Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 23 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 24 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tendre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona ny any avaratr'i Vohemar, ho maina ny amin'ny ankapobeny ny any an-kafa, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery be ny ranomasina, hahery ny manakaiky an'i Mahanoro, avon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,8 hatramin'ny 3 metatra ny farany atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hitohy hatrany ny ora-mikija. Ho avy avaratra, na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 46 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Hahatratra 83 hatramin'ny 93 kilometatra isan'ora ny rivotra amin'ny faritra nidiran'ny rivodoza an-tanety. Hahery be na hisamonta ny ranomasina, hahavon'ny onja, 3 hatramin'ny 6 metatra. Hahatratra 7 metatra kosa ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Akamy Sainte Marie. Hanorana mikija, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 46 hatramin'ny 74 kilometatra isan'ora. Hahery be na hisamonta ny ranomasina, haavon'ny onja 4 hatramin'ny 8 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 46 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Morondava, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny fitsokan'ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,6 metatra. Analalava hatrany Cap Tendre, Anorambaratra, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra.